Ny fandarana isi magazine eto amin'ny télévision malagasy dia faly miarabantsika rehetra ary mirariny sosiny fahasalamana lalandava ho antsika mianakavy. Fanadihadiana anankitelo no arahantsika amin'izao takariva izao iresaka sika any amin'ny faritra avaratra any Samborano, any amin'ny faritra ny Sakalava be mazava iresaka fomba amampanao malagasy fanao any amin'ny faritra iny amin'ny farany fandaharana alohan'izay tsika iresaka momba ny agroekôlôjia, iresaka momba ny ady amin'ny bibikely, io ilay antsoina hoe ady gasy. Fa ny anomboantsika azy kosa dia ny antsoina hoe cybercriminalité na ny asa tsy mendrika mamoa fady atao amin'ny alalan'ny internet. Isika moa izao dia mbola anatin'ny antsoina hoe mihiboka vokatry ny coronavirus. Rehefa mihiboka dia ny ankamaroany mipetraka any an-trano dia mikirakira ny internet mandany andro miala voly, kanefa ao anatin'izany misy ny mamoaka sary tsy mendrika, misy ny manala baraka, misy ny misy loky, ny fitambaran'ireo karazana asa tsy mendrika atao amin'ny alalan'ny internet ireo no antsoina hoe cybercriminalité. Ka ity fanadihadiana ity dia ahafantarantsika amin'ny antsipiriany ny momba izany hoe cybercriminalité izany, ny zavatra toy inona no tafiditra ao anatin'ny cybercriminalité ary ahoana ny lalàna momba azy sy ny hoe sazy mihiatra amin'izay manao izany cybercriminalité izany. Nanao ny fanadihadiana tsy toaina Rakotoary Vonjy. Isany notsiriritina satria takiny ny fandrosoana amin'ny vanim-potoana misy atsika ny fifehezana ny internet. Tombanana ho 7 hetsy sy iray tapitrisa ny malagasy mampiasa ny internet ankehitriny. Ny maro amin'ireo mahery ny 7 hetsy sy iray tapitrisa mampiasa ny tambajotra sosialy Facebook. Taorian'ny fidirany sy ny fiparitahany teto amintsika dia voarafitra ny lalàna mifehy ny fampiasana ireny fitaovan-tserasera ireny, teraka ny antsoina hoe cybercriminalité. Resaka moa ny resaka hoe cybercriminalité dia matetika ny zavatra tonga an-tsain'ny olona izany dia ny mahakasika ny tontolon'ny Facebook. Zavatra tsara marihana nefa sy ny fandikan-dalàna izay hita anaty Facebook ihany no tafiditra n'izay resaka cybercriminalité izay, fa maro izany ireo fandikan-dalàna hita na ny misehatra ny internet amin'ny ankapobeny. Misy koa ny mampiasa ny telefona, ny tablety sy ireo fitaovan-tserasera samihafa zany ampiasaina anaovana an'izay fandikan-dalàna izay. Izany hoe raha ny marina zany dia tsy tokony hifantotsika hoe rehefa resy cybercriminalité dia zavatra foana miseho anatin'ny Facebook. Napetraka araka izany ny sapan-draharaha manokana hisahana io cybercriminalité io anivon'ny polisy-pirenena ho an'ity taona 2024 ity, nanomboka ny volana janoary ka hatramin'ny volana May, dia nahatratra 290 ny raharaha fandikan-dalàna voaray ary 330 amin'ireo raharaha ireo no efa voadinika, olona 9 no efa nampidirina ponja, 520 na hazo fahafahana vonjimaika. Ny andraikitry ny eto anivon'ny polisy-pirenena moa izany raha ho an'ny sapan-draharaha fanaovana ny fanadihadiana, fanangonana ny porofo rehetra ary manolotra zany eny anivon'ny fitsarana, ary anjaran'ny fitsarana zany no mamaritra izay fanapahan-kevitra ho raisiny izany ho an'ireo olona izay nandika lalàna. Ao anatin'izao fiboahana izao dia lasa fitaovam-piasana, fomba iaonana, fanalana andro, fifampivarotana sy ny sisa ny fitaovan-tserasera, indrindra fa ny Facebook. Ambaran'ny tompony andraikitra fa maro tokoa ireo lafiny tokony ho tandremana, ka voalohany amin'ireny ny fiarovany any ankizy. Araka ny fantatra mantsy dia manodidina ny adiny 5 isan'andro ny zaza tsy ampitaona no miondana amin'ny Facebook. Raha ny tokony ho izy dia 13 taona no mihoatra no tokony hampiasa sy hikirakira Facebook. Mbola misy latsaka zany anefa ny eto amintsika. Fanomezam-potoana miafara amin'ny fanolanana na fanendahana, santionany amin'ny tranga efa nisy ireo. Ho an'ny ankizy manokana dia misy ireo olona izay miezaka ripiripiny ankizy, miezaka manodikodina ny sainy, ary misy mihitsy ireo mitaky raha sy ohatra hoe resaka sary mamoafady. Mazava ho azy
fa tsy afaka miala veana ny ray aman-dreny tompona andraikitra feny. Ho an'ny ray aman-dreny indrindraindrindra toy ny anara-maso an'ireo zaza satria reny ankizy ireny amin'ny makizy azy dia marefo. Misy ny lalàna mifehy zany amin'ny trangana herisetra izay atao an'ny ankizy dia lalàna 7:20 ohatra 7:20 izay lalàna izay dia manery ny olona tsirairay hitoroka raha misy trangana fandikan-dalàna na trangana herisetra atao amin'ny ankizy tafiditra amin'izany mazava loatra zany ny resaka miseho eny amin'ny internet eny. Ity sapatra raha ity raha teo efa manana ny laharana maitso 7:70 sy ny trano kala aro zaza anaova pitorohany manoloana ny tranga manohitohina ny zaza. Fa ankoatr'izay dia isan'ny tranga mateti-piseho ihany koa tao anatin'izao fiboahana izao ny fisolokiana. Isan'ny manita-tsaina hoe tsisy vola dia any amin'ny lafiny ireny fivarotana ireo lafiny raisika fotsiny ohatra hoe ireo mampiasa ny fitaovam-pifandraisana. Karohy ny mpanao ratsy ihany koa ny kody miafina ho an'ny compte Facebook. Matetika dia tolotrasa na loka mety mahaliana ny maro ny fomba ampiasainy mametraka lien na rohy hamantarana ny andinidininy amin'ireo tolotrasa na loka ireo izy ka raha vao manokatra iny rohy iny na lien dia tafiditra ao anatin'ny compte-n'ilay olona izy dia iny compte iny no ampiasainy rehefa avy eo amin'ny fandikan-dalàna samihafa. Tsy io ihany anefa ny paikady ampiasainy fa misy karazany samihafa araka ny fanazavany ty teknisianina ity. Ianao zany rehefa micréer compte dia na ianao mampiditra ny email anao na ianao mampiditra numéro téléphone. Dia raha ohatra zany misy olona ray mavita craquer ny mot de passe-nao, mahazo mot de passe-n'le email anao iny zany, dia tonga dia afaka miditra amin'ny Facebook-nao automatique izy. Indraindray aza dia manana endrika ofisialy entina amandrihana ny mpampiasa internet. Dia misy atako hoe phishing zay indray. Io indray zany ohatrany hoe manao kopiana site officiel izy. Fa le izy tsy tena officiel zany dia amin'iny ianao no asainy mandeha. Io zany amin'izao matetika dia tena be mpanao. Fomba fanaovany an'izy io amin'ny alalana ohatrany hoe lien malveillant. Le lien malveillant io matetika tonga dia hitantsika zany lien suspect ity zavatra ity. Tsy mefara amin'ny .com ohatra, .org fa ohatrany lien somary hafahafa. Fa tafiditra ny anaty cyber ihany koa ny mpanao piraty. Raha ny anaty cyber zao ianao ka le tompona cyber io somary ratsiratsy saina dia afaka manipuleny ianao zany orienteny hoe iry amin'ny ordinateur iny mipetraka. Nefa io ordinateur io ohatra efa misy an'le hoe keylogger ohatra. Io keylogger io zany mi-enregistre sy soratanao rehetra. Dia efa enregistré zany le mot de passe soratanao. Dia ny attaque ray farany dia le hoe self XSS. Tenen'le olona ianao hoe mampiasa an'ity code ity ahafahanao mavita zavatra. Nefa rehefa mampiasa an'iny code iny ianao dia ianao indray mivoapiraty. Kody miafina ny aingana ary io no karohana fatratra ahafahana miditra ao anatina compte iray. Azo atao tsara ny manamafy azy io mba ho sarotra fantarina isan'ny vahaolana io. Amin'izao 2020 zao moa mot de passe fort tsotra ny talotsony fa amin'izao zany hoe phrase aléatoire tsisy idirany amin'ny fiainanao asianao caractère spécial reo hoe dièse. Dia mila ovaina matetika koa le izy amin'ilay volana zany mila miova mot de passe foana ianao. Fomba ray hafa misy ny atao hoe double authentification. Zany hoe ny compte Facebook-nao zany tokony relienao amin'ny téléphone-nanao. Rehefa i-connecte zany ianao ka mampiditra mot de passe dia mandefa message aty amin'ny téléphone-nanao le Facebook dia mbola mahampidirina indray ny code nalefany. Hoe mandefa lien amin'ny groupe reny afaka testenao alohan'ny cliquenao. Misy hoe site zay hoe virus total zay dia ampidirinao ao le lienao. Dia raha vao miteny izy hoe tena lien misy virus ity dia tsy cliquer. Dia mila atao à jour le navigateur, le Firefox zany na Chrome. Satria matetika reny raha vao tsy à jour dia efa mety misy faille na sécurité. Dia reny ny ampiasain'le olona ahafahany miditra amin'izay site rehetra ny connecté avanao tamin'le navigateur zany. Compte fake
Ao anatin'ny fiaraha-miasa tanteraka ny ministeran'ny filaminam-bahoaka sy ny ministeran'ny paostra sy ny fifandraisan-davitra amin'ny famantarana azy ireny. Nanamafy ny tompona andraikitra fa tsy maintsy ho tratra ihany izy ireny na ho ela na ho aingana. Maro no mampiasa ny kontifaika entina anaratsiana olona, entina anompana olona ary entina ihany koa anombana ny fiainan'olona. Reny zavatra reny marina fa hoe mety miafina izy kanefa na ho ela na ho aingana dia tsy maintsy mifara foana amin'ny fahatratrarana. Ankoatr'izay, ny momba ny antsoina hoe vondrona na gropy, io dia voafaritra mazava fa tompona andraikitra feno amin'ny zavatra rehetra miseho ao anatin'ny vondrona iray ny administrateur ny vondrona io. Matoa zany olona anankiray misy safidy ho administrateur, dikan'izay zany afaka manara-maso izay publication mivoaka ao. Izany hoe manana andraikitra goavana zany izy hoe raha zavatra tsy ara-dalàna koa no navoakan'ny olona namany miray tsokombakomba amin'ilay olona izay namoaka n'ilay zavatra tsy ara-dalàna tao anatin'ny gropy anankiray. Mialohan'ny anaparitahan'ny olona anazy dia tokony fakatry ny administrateur zany ilay zavatra avoaka. Matoa zany ny zavatra anankiray iny mijanona na mivoaka ao anatin'ilay gropy, dikan'izay zany nahazo fakatoavan'ny administrateur na gropy anankiray. Eto no mila fitandremana ho an'ny mpampiasan'ny Facebook, fanapariahana na partage. Ny mamoaka ny mpanaparitaka manao partage dia samy hiaran'ny lalàna raha toa tsy manara-dalàna ny zavatra paritaka. Ny zavatra tokony fantatra aloha manoloana iny hoe inona ilay zavatra navoakan'ilay olona anankiray. Fandikan-dalàna ve sa zavatra ao anatin'ny ara-dalàna ny zavatra navoaka. Raha ara-dalàna ny zavatra navoaka ka ny zara tsika tsirairay dia dikan'izay ao anatin'ny ara-dalàna zany tsika. Fa mazava loatra fa raha zavatra tsy ara-dalàna no partagentsika na zaraintsika izay namany miray tsokombakomba zany ianao amin'ny olona tsy mpanara-dalàna. Ny lalàna dia miatra avy hatrany aorian'ny famoahana na publication raha toa tsy ara-dalàna na dia voafafa aza izany. Fotoana zao iaraha-malala fa ny olona rehetra dia mora anday ranotsao, ny olona rehetra dia azo eritreretina ho marefo ary ny zavatra anankiray izay avoaka tsy ampiheverana dia tena mety hanimba tanteraka ary mety hanimba ny fiainan'ny firenena manontolo. Ka izay ny mbola hoe anetanana ny tsirairay ampiasa ny internet, ampiasa ny tambazora-tseratsera indrindra fa ny Facebook araka ny tokony ho izy. Araka ny andininy fa 7 ao amin'ny lalàna 4 sy 2 aotra enina dia voasazy enim-bolana ka hatramin'ny 10 taona hatrany maizina, lamandy 9 hetsy ka hatramin'ny 12 tapitrisa ariary no miandry ho an'ireo manao heloka, indrindra fa ny fisandohana anaran'olona amina fitaovan-tserasera. Maro ny manometsiny rehefa tonga ny fotoana ny lorana ny rarahany fitsarana andefasany tsara azy ny emponja, kanefa izay izy hoe rehefa tafiditra ao anaty fandikan-dalàna, izany hoe alohany anatanterahana zavatra anankiray no tokony andinika sy eritreritra ny olona anankiray hoe ty zavatra ataoko ty ve mety ara-dalàna sa mandika lalàna, ka iny anetanana ny olona tsirairay hoe tsy fotoana intsony zao ampiasana ny tambazora-tseratsera entina anombana fiainan'olona satria maro ny zavatra tsara azo ny fampizarana. Ankoatra ny cybercriminalité dia andomason'ny polisy pirenena amin'izao fotoam-pahamaizana izao ny fanamafisana ny asa fanaony andavanandro toy ny ady amin'ny zava-mahadomelona, ny ady amin'ny asan-jiolahy mahery vaika amin'ny tambasy sy ny sisa sy ny sisa. Ireo rehetr'ireo dia ambony ny asa manokana hoenti miaro ny vahoaka amin'ny fianaky ny Covid-19 ka andraisany anjara amin'ny fanaraha-maso ny fepetra no raisin'ny fitondram-panjakana. Zao ny fotoana ahafantarana sy ampisehovantsika fa ilaintsika amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny fiarovana ny vahoaka. Dia maka heriny rehetrarehetra ny polisy pirenena eto Antananarivo indrindrandrindra sy ny any Toamasina aoka itsika hitafy fahavononana sy fahavitriana mpanatanterahana ny asa na dia mafy ary izany. Dia maka sitraka.
hitantsika tamin'ny fanadidina teo fa mitombo ny didy hotandremana manoloana ny cybercriminalité ary mitombo koa ny didy hotandremana manoloana ny coronavirus. Izay ny mikasika ny fanadidina iny fa ny hojerentsika manaraka kosa dia ny momba ny fambolena ny fiarovana ny voly amin'ny afitsoko ny bibikely. Ny tantsaha dia sahirana amin'ny fiarovana ny voly amin'ny bibikely satria matetika eny an-taho ny voatabia dia efa aloha ny ovy eny anaty tany dia efa aloha simba ny ravinanana sy ny ravitsalady. Hatramin'izay dia matetika fanafody simika no fampiasa, mety mandaitra ihany izy io, matoana ampiasaina, kanefa ny fanafody simika amin'ny ankapobeny dia miteraka olana hafa any aoriana. Ny fanafodiny dia ny ady gasy, izany hoe akora misy amin'ny manodidina no amboarina ampiasaina, izay no iarovana ny voly amin'ny bibikely. Ny mahatsara ny ady gasy dia akora hita eny amin'ny manodidina no ampiasaina, tsy mandany vola nefa mahomby. Ity fanadidina ity dia natao tany Vakinankaratra ka naka ny sary dia Zakira Kotomanga. Manahirana ny tantsaha manerana ny nosy ny bibikely mpanimba ny voly. Tsy mahomby ny fampiasana ny fanafody simika izay lafo sady manampoizina ny tany sy ny olombelona. Tsy voafehy ny fanafody simika ary matetika misy fanafody sandoka ka sady mamono antoka ny fanafody simika no vao manka koa miteraka olana hafa izay saribahana. Nanoloana an'izay zavatra izay nefa dia tamin'ny taona voalohany no azo lazaina sahirana ny tantsaha-mpamokatra ary betsaka ny fambolena tena simba tanteraka hatrany amin'ny 500 isan-jato ary. Tamin'ity taona faharoa ity dia efa nanao ny fikaroana ireo tantsaha dia nampiatra ilay atao hoe ady gasy. Vahaolana arosony CSDM amin'ny alalan'ny tetikasa manitatra faharoa ampian'ny fikaroan'ny tantsaha ny ady gasy. Ny ady gasy dia miaro ny voly ary enti misoroka ny aretina sy ny firongatry ny bibikely. Karazana ady gasy vitsivitsy no hojerentsika any Mandoto sy any Antsirabe ary Antany Fotsy aty amin'ny faritra Vakinankaratra. Zava-misy eo an-toerana no ampiasaina, zava-maniry dia na nambolena na voan-java-maniry masika sady mahiry fofona. Izy ireo dia mamono na mandroaka ny bibikely. Ny ansahoby eto an-temotra aty Antany Fotsy dia consoude sy tanésie ary absinthe ambolena eto an-tokotany no ampiasainy. Consoude izao no karakarain'ny sahoby eto, fa mitovy ny fanamboarana ny hodi-biby amin'ny consoude sy ny absinthe ary ny tanésie. Raha amboatra ny ady gasy amin'ny consoude zany tsika dia ohatrohatr'izao aby ny akora ilaina. Consoude 1 kilao voatetika, ohatr'izao hitantsika amin'ny sary zao dia rano 10 litatra dia alona ao anaty bonbonne io 15 ka hatramin'ny 220 andro. Ny ampiasana an'ity zany dia iarovana amin'ny aretina mpahazo amin'ny fambolena. Zany hoe ity zao dia efa avy nitadavamina, efa madio dia ampiasa azy avy hatrany tsika. Dia ity ny 1 litra amin'izy ity tapohana rano 10 litra dia alefa amin'izay ny famendrahana azy eny an-tamboho. Intelo na inefatra mamendraka fanafody ny tantsaha mandra-piakatry ny vokatra. Ny mahatsara ny ady gasy dia tsara ny vokatra sady ny ranom-panafody dia tsy mamparary. Le avantazany ady gasy zany dia tsy mila manao kasibosy satria raha produit simika nampiasana dia mety voan'ny arety tratra amin'le fofon'le fanafody. Ny ady gasy tsy dia misy fofona sady tsy manimba tratra. Za zao mamboly voatabia tamin'izany mbola tsy nanao ady gasy dia 503 kilao ny vokatra azo amin'ny 2 ara. Fa rehefa nampiasa ady gasy dia mahatratra mihoatra ny 400 kilao no azo amin'ny 2 ara. Sady ny tombontsoa azo avy aminy mateza ny voatabia zany tsy mora simba. Raha ohatra hoentina amin'ny tômôbila izao dia maharitra ela vao simba. Azo atao koa ny mampifangaro ny ady gasy amin'ny compost ranony ka sady maty ny bibikely no lonaka ny tany. Ny any Monique eto Merimitatra aty avaratra Antsirabe ohatra dia ampifangarony amin'ny tainomby ny zava-maniry mamono bibikely toy ny crotalaire, ny tefrozia, ny vatanakondro, ny felatanan'ny taolo ary ny taretra. Alonany ao anaty bassin ireo sady haroharoiny isaky ny 4 andro mandritra ny rotokom-bolana. Dia ity hitantsika ity zany zao compost liquide ity
dia ny zavatra mitambatra ao anatiny izy io zany sady mandroaka bibikely ihany koa no manamasaka sy manatsara ny tany no manatsara ihany koa izay voly ambolena ny legioma moa no tena fampiasana azy. Somary marihitra toy izao ny ady gasy mifangaro komposta ranony rehefa atondraka iny an-tsaha. Resy ny aretina mpahazo ny ovy toy ny lagaly ary afa-po tanteraka ny tantsaha. Tena hoe ny ovy moa zany dia tena vavety tsara mihitsy satria zahay zany tao tamin'ny fambolena voly avitra iny nitahiry ovy nandritra ny 5 volana fa tena tsy simba mihitsy ilay izy. Eto Mazoto aty amin'ny distrikany Mandoto dia vaventy be ny katsaka satria voary ny ady gasy amin'ny olitra na chenille légionnaire. Ireto ny akora ampiasaina: sohi na laurier, taretrala, felatanan'ny taolo, ravomandelaka samy iray fehezany avy. Ao koa ny paraky gasy sy ny sakaitsilany-dimla eran'ny lovia. Rehefa voatetika madinika ny akora rehetra dia totoina miaraka. Somary midonak'izay ihany ny fofony sakay. Rehefa tory tsara ny akora dia tovozina amin'ny lovia fa tsy raisy tanana. Raha tsy izany dia mavaivay ny vazankoho sy ny rantsan-tanana mandritra ny tapabolana. Arotsaka anaty gorogoro na bidon ny akora. Avy eo dia tampohina rano. Saronana tsy lena tsara fatotra ny gorogoro dia apetraka amin'ny toerana maloka mandritra ny herinandro. Rehefa tapitra ny herinandro dia hita zany fa vita ilay fanafody atao ady gasy ary tatavanina dia afaka ampiasaina avy hatrany. Ka ny fampiasana azy dia 2 litra amin'ilay fanafody teo, tapona 2 litra dia afaka atifitra avy hatrany ny fambolena. Dia zavatra tsapako aloha zany teo le nampiasako an'ilay izy. Tonga zany dia hita hoe laomonina aloha zany le olitra le teo amin'le katsaka zany. Vao maniry lavalava ohatran'izany zany le katsaka dia efa manomboka manao le préparation le fanafody ianao. Dia efa mikarakara anao dia izy zany le katsaka tokony hoe indroa traitena zany mandra-pahamatoa an'le izy. Ny andry zareo eto Vinany kosa dia ataony lafikasa ny zavamaniry ody bibikely. Zavamaniry mitovy amin'ireo efa hitantsika teo aloha ihany no tetitetehina sady afangaro. Fa ny andry zareo eto dia ahiliny amin'ny sisiny aloha ny ranotany amin'ny tanimbola efa voasa. Raha kofana zavamaniry ny fanambanina rehefa avy eo dia averina toditra eo amboniny indray amin'ny farany ilay tany nahilika. Eto rehefa voatetitetika ireo zavamaniry ireo dia natao lafikasa. Izay marina fa rehefa atao lafikasa ireo dia lo dia lasa zezika ary afaka mandroaka ny bibikely. Rehefa vita izay zavatra izay dia rehefa voavoloma ny fambolena atao eo dia afaka tohizana amin'ny ady gasy izay mamono ireo bibikely ety ambony. Tsy sarotra ny ady gasy fa ny ody bibikely dia vita amin'ny zava-misy eo an-toerana. Tsy mandany vola ny ady gasy nefa mamerina ny tsiron'ny tany, mampitombo ny vokatra ary ny vokatra azo dia tsara sady mahasalama ny mpihinana. Izay ny momba ny ady gasy fa izao ndray fomba malagasy fanao any amin'ny faritra Sakalavabe mazava, any amin'ny manodidina ny Samborano. Any amin'ny manodidina ny Samborano dia misy fety lanonam-be antsoina hoe rebika. Izy io dia fomba entina mihôby sy mankalaza ny mpanjaka ary misy fotoanany izy io fa tsy hoe atao isan-taona na isam-bolana fa misy fotoanany araka an'izay hoe fomba amam-panao izay. Arahantsika ary ny antsipirian'ny fanadidina miaraka amin'ny televiziona malagasy any Samborano. Ny distrikany Ambanja dia mbola manaja ny fomba ny ampanjaka Sakalava ny Bemazava. Atry ny ela izany
fa taty afara dia nisy fivoana hely fa tsy dia nisy nandika fomba ny ampanjaka loatra ny sasansasany. Maro karazana ny fomba misy amin'ny foko ampanjaka ny Sakalavany be mazava fa ny ambara magnaraka eto dia ny fomba koa hirebiky. Ino na marina no atao hoe rebiky. Ny rebiky moa dia tsinjaka soma izay nataony ampanjaka mba ho mariky ny aravoravona aloha vonalohany sy ny mary koa fa ahizana fa iny zegny le fomba ny maha ampanjaka. Izy io zegny karazana tsinjaka ho zaho teo igny nandesiny ampanjaka nagnambarana fa nisy hady tagny aloha tagny dia amin'ny alalan'ny rebiky izay misy azolahy na magnandria magnena dia igny azolahy igny no mikomandy le olo amizegny amin'ny alalan'ny ady zay. Igny zegny ambarana fa raha ohatra manko izy adversaire zegny anareo iady mivolagna hoe tomboha izy, vangoa izy io, lerany izy io atao tsy karaha zay zegny fa amin'ny alalan'ny azolahy ny magnandia zay milamigny zegny no afahagna milaza fa atake izy io, magnatontoagna anao mandeha dikan'izegny commandement mibeko dia avery amin'ny azolahy. Nataony ampanjaka zegny izy io zato hoe mariky nisiany hady zay zegny tagny aloha fa tato afara zegny izy dia rehefa misy ny aravoana zay ataony ampanjaka na fampiboahana tseky na koa jamahafa ankoatran'izegny dia misy zegny io rebiky io ataony ampanjaka. Tsy toerana rehetra akory no azo anaovana rebiky fa misy toerana voatokana anaovana izany ary nazahoana halalana avy amin'ny ampanjaka. Tsy hifidianana tavan'olona no afaka mirebiky fa tokony olona mahafantatra tsara ny mombamomba azy vo afaka manao izany. Ny karazan'olo afaka magnano izy moa zegny olo jiaby fa nohon'izy tsinjaka nentim-paharazana zay zegny dia misy olo zegny mianatra izy sady mahay izy koa ary mahafantatra tsara koa zegny le komandy ataony olo mamango magnandria na mamango le azolahy igny. Ary tany fagnanovagna izy zegny ny tany misy doan'ny ampanjaka. Zegny koa agny Mahabo nosy faly igny zegny magnano izy tany misy doan'ny ampanjaka. Doany moa zegny toerana nipitrahany ampanjaka dia misy famaharany igny azolahy igny zegny dia amin'ny toerana igny zegny no hagnanaovana izy.
ambara ihany koa fa tsy andro jiaby no afaka anaovana rebiky fa efa misy andro voatokana anaovana izany amin'ny foko ampanjaka. Ny andra fagnanaovana izy andra joma, andra sabotsy, andra alatsinainy. Io zegny ary mety atao olo aroe, mety koa atao zegny olo efatra. Mienga dia miafara ny farany amin'ny tany misy le magnandria na azolahy. Misy fepetra mazava tsara ihany koa. Ny afantarana fa tsy mitovy firazanana ny olona afaka mirebiky. Misy ny avy amin'ny foko sakalava, misy ihany koa avy amin'ny foko ampanjaka. Raha ohatra izy koa zegny sakalava, tsy razana ampanjaka zegny le olo mirebiky dia fiozoko na kakazo zegny no magnamariky izy io, kakazo mahitsy igny zegny magnamariky fa sakalava zegny le olo. Raha ohatra koa ndraiky izy zegny ampanjaka dia misy fiimpa zegny le raha ikipikipagna igny zegny no ahizana fa ampanjaka zegny le olo mirebiky. Jiaby io moa zegny miafara agny amin'ny tany misy azolahy. Lazaina ihany koa fa misy volana na fanjava tsy azo anaovana rebiky ankoatran'izay azo atao, inona ary zany? Fanjava jiaby zegny azo anaovana izy ankoatra ny fanjava fito agnatin'ny taogno, dikazay zegny fanjava fady na fanjava sakave. Ohatra zay raisitsika zegny amin'ny taogno ty dia manomboky 18 juillet. Io zegny ny fanjava fady, io zegny ny tsy azo ny hagnanaovana izy. Na koa zegny misy ampanjaka miamboho amin'ny faritry hafa agny dia tsy magnena zegny ny azolahy tsy mahazo mirebiky zegny. Marina fa isaky ny valambita miavaka ny foko ampanjakany sakalavan'ny be mazava no matetika ahitana ty rebiky ity. Anisan'ny mahaliana ny maro no sady mampandeha eritreritra ny mijery olo mirebiky. Olo jiaby zegny no afaka miatriky izy. Fa ny raha tsy azo atao kosa zegny raha ohatra ke manapaka entre olo mirebiky sy tany misy azolahy. Amin'igny zegny tsy azo andalova. Tsy azo andalovana fa raha ohatra ke misy olo zegny mirebiky, misy olo magnamia vola miditra baka afara na miditra baka mirirany, akon'izay zegny izy mipody mandeha afara na mipody mandeha mirirany fa tsy azo tapahana zegny, tsy azo anapahana zegny alohan'ny rebiky. Baka eo koa ny olo mandeha magnamia vola na olo zegny misy hoe rebiky tiany zegny ka hagnamia fankasitrahana amin'ny fotoana ny rebiky olo mirebiky zegny dia tsy magnano kiraro na tsy magnano sabady fa magnano kitamby. Zava-dehibe izy ity satria afantarana fa feno afaliana na ravoravo
ny fianakaviana am-panjaka, izy koa fa misy ny ribiky. Iny fanadiadiany Lucien Tongarava mikasika ny ribiky iny dromambarana ny magazine izao takariva izao isaorana antsika nanaraka izany hatramin'ny farany dia mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra ny fandarana isi magazine rehefa avy eo dia hanolotra ny vaovao an-tsary i mampionina Rakoto Arson koa dia mahazo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika atao amin'ny televiziona malagasy mankasitraka tompoko.